Falmerabantsika ny tokantrano indray amin'ny ity hariva ity ary manasantsika naraka ny vaovao hatramin'ny farany. Nanomboka androany ny fametraham-panontaniana amin'ny gouvernemanta nataon'ireo député mahakasika sehatra maro, anisan'izany ny vidim-piainana, ny faharatsian'ny lalana, ny tsy fandriam-pahalemana sy ny maro hafa. Andeha hoarahintsika ny andindin'izay, Vola Ravoavy sy Mamra Samoly. Ny bantoerana tao anatin'ny fandraisam-pitenena andreo député ny fangataham-panazavana sy ny vahaolana mikasika ny olana iainan'ny mponina andavanandro toy ny fiakaran'ny vidim-piainana, ny faharatsian-dalana, tsy fandriam-pahalemana, tsy fampinasa, ny olany famatsian-drano, fatapahan-jiro, ny olany fampianarana ary ny momba ny Covid-19. Ireo député tia dia nanitsy izy ireo fa tsy mahafa-po ny asan'ny gouvernemanta ary misy ny tsy fahaiza-mitantana. Fahitanay ny asan'ny gouvernemanta amin'ny fotoana dia tsy mahafa-po satria iarahantsika malala amin'ny fotoana mbola mahantra ny vahoaka, ny vidim-piainana miakatra, eo daholo ny PPN, eo ihany koa ny matériaux de construction, fanaovana trano, ny maro samihafa, ny asa tsy misy, ny karama tsy miakatra. Noho izany rehetra zany dia tsy mahafa-po zany ary izay no tenanako mafy mamalokana teo ny prime ministre sy ny membre du gouvernement tokony mesaka ary zareo efa fadiranovana ny firenentsika amin'izao fotoana izao ary tsy vita an'izany hoe tsy fahaiza-mitantana no mahatonga an'izao fa hitantsika reny ny banque mondiale dia ny tena misy 7 milliards d'ariary ny kolikoly avolenta sy tsy fahaiza-mitantana nataon'ny jirama sy tsy maintsy averina aingana izany volan'olona ny banque mondiale izany mamendra sainga izany tsy vitany hoe tsy mahay mitantana ianao fa sady manao kolikoly ianao ao anatin'ilay izy ary zavatra betsaka tsy mety eto amin'ity firenena ity fa ny ampahany tenana amintsika zany dia izay tsy fahaizan'ny fitondram-panjakana izay zany mifehy ity vidim-piainana ity tsy fanomezana asa ho an'ny olona ary eo koa resaka fananantany ity izay efa teneniko teto foana fa mijaly olona tokony asiana service foncier isaky ny arrondissement eto Antananarivo dia manamora ny asan'ny vahoaka zany ny fanotovana tany tsy ara-dalàna ity eo koa resaka Covid ity izay miakatra ny tranga amin'izao fotoana izao be ny maty ohatrany fiaim-piainana ilay izy tokony misy fipetra raisy ny gouvernement amin'izao fa tsy andrasana indray efa tena hoe mifaty olona mikararana eto izay vigropako anatin'ilay izy fa izao dia efa tokony mahay mi-anticiper ny zavatra izay tokony hoatrehana zany hoatrehan'ny vahoaka sy ny fipetra izay tokony raisy ny fitondram-panjakana zany. Hitarainandreo député ny faratsian'ny lalana ary ny tsy fahatanterahany ny tena fanapariam-pahefana. Amin'ny ankapobeny ny fiainana eto Madagasikara izahay dia mahita fa tsy misy tsy zarizary ny décentralisation. Ny décentralisation izay isan'ny resahana fanomezana fahefana ny faritra. Ny raha ny lafin'ny tetibola hitanay, ny tetibola dia mivangongo amin'ny toerana vitsivitsy na amin'ny présidence, ny primature, any amin'ny ministère ny finance. Izay ve ampy ahafahana manatanteraka ny vinan'ny filoham-pirenena, mamaly ny filana. Izay vahoaka ny zavatra tsotra ny angatahan'ny vahoaka, misakafo izy, misotro rano madio izy, misy jiro, mianatra ny zanany, tsy abotena raha marary dia afaka manao trano. Amin'izao efa sahirana ny ahafahan'ny vahoaka malagasy manatanteraka zany. Lafo ny vidim-piainana izay zao dia efa mahita tsy afaka hagnano trano matanjaka ny vahoaka fa trano tsetsipotaka na retsy tany no ataon'ny vahoaka raha tsy midina zao vidiny simenitra sy tôly fitaovana fanaovana trano. Ny ratsamangaiky ny ministère zany hoe direction régionale sy ny any amin'ny district dia mijaly vola tsisy vola iasana. Betsaka ny mangataka aminay solombavam-bahoaka mba mividio taratasy, vidio rano de papier, hanao impression zavatra farany tsotra mivoaka ivelany. Ny ao amin'ny ministère tsy afaka magnano zany. Izay anie nanonganan'ny olona ny filiberatsiragnany le hoe mivangongo taty amin'ny centrale ny fahefana. Nefa milazaina fanao décentralisation ny fanjakana. Dia ho an'ny district ny Bealanana manokana ny lalana Antsoy Bealanana izay isan'ny promesse présidentielle, ny terrain magnara-penitra ho an'ny commune Mbatoriest, ny rano fisotro ho an'ny tampotanànan'ny Bealanana izay tsy mbola nisy ary tsisy hatramin'izao mbola tsisy nijery no isan'ny ametrahana fanontaniana. Betsaka hoy ny député tsy miankina voafita ao ambanja ny fampanantenany ny mpitondra no tsy tanteraka ary mampikaika ny vahoaka
ny fidinina ny vidim-bokatra toy ny kakao ny sambrano eo ihany koa ny fahatongavany ireo mpifindra-monina maro any an-toerana. Ny tena marary aminay dia ny tsy fandriam-pahalemana na dia zany aza miezaka manao zay vitany ny mpitandro filaminana ao amin'ny distrikny Ambanja tena ny miezaka araka zay vitany tokoa fa misy fanamby lehibe zay napetraky ny fitondram-panjakana hoe fananganana compagnie de la gendarmerie ao Ambanja mandrakandroany zany tsy vita ka io zany takinay mba ndesinay iady am'izay tsy fandriam-pahalemana zany satria tsy mitsatra ihany solomba vamoaka ny Ambanja miteny hoe izay dia district tatry ny fifindra-monina farany be eto Madagasikara izay nitsoaka ponena tavy any Atsimo dia nandeha any Ambanja. Magnarakaraka zay koa dia ny vidim-bokatra tsara fantatratsika fa kakao dia io zany no fotom-pivelomany vahoaka sambrano fa ny mampalahelo zay ny kakao 100 grammes mihoatra lavitra vidiny kakao 1 kilo ao Ambanja. Raha hitanareo fa ny 100 grammes de kakao chocolat mitentina agny amin'ny 5 000 ariary fa nefa ny vidim-bokatra 1 kilo ny kakao mitentina 2 000 ariary. Mba oaiza différence am'izany 100 grammes agny amin'ny 5 000 ariary chocolat fa kakao 1 kilo 2 000 ariary. Agnisan'ny mamparary vahoaka zany. Mpifindra-monina izy ty manko matetika any resako lay mpifindra-monina ity agnisan'ny mampijaly zay tsy hoe zay malembahoaka ho za fa ataotsika hoe mety sprinter 10 ndray midriky andro ray mizarazara sprinter io misy mandeha Nosobe misy Ambanja fa Kabetsany Ambanja ka io zany agnisan'ny tadiavanay hoe mila mpandrina tsara ny fandriam-pahalemana ao aminay tsy hoe taloha zay tsisy an'izany ny lamina tanàna io taloha fa noho ny abetsahan'olo am'izao fotoana efa tsy voamaîtriser tsony za resaka insécurité ao aminay ao fa miezaka ho an'ny tompony andraiky ny gendarme ny commissaire ny commandant ny rehetrarehetra ny membre ny OMC miezaka tena miezaka fa izy lazaiko hoe efa tsy correspondre amin'ny nombre ny vahoaka tsony ny raha nany administration ao Ambanja. Nanana 10 minitra avy ireo député ametraha-panontaniana amin'ny mpikambana amin'ny gouvernementa ary 10 minitra avy kosa no nananandreo ministra nitondra ny valitendy asaky tonga ny atrika ity fianana voalohany tamin'ny député ity ireo ministra mpikambana amin'ny gouvernementa Tsay Christian, ministra roa kosa no tsy tonga dia ny ministra ny Rarambahiny Patrick Rajoelina sy ny ministra ny Asatanana Sophie Ratsiraka. Naneho ny heviny ny Prime Ministra nandritry ny fionana tamin'ireo député tetsy amin'ny CCI Vato androany. Araka ny nambarany dia naeo aza ny fahasahiranana dia mandray andraikitra ny fanjakana indrindra manoloana ny fisian'ny valanaretina Covid-19. Andeha arahintsika Vola Ravoavy sy Mamra Samuely. Nambarany Prime Ministra nandritry ny fionana tamin'ny député androany teny amin'ny CCI Vato fa naeo aza ny fahasahiranana noho ny fisian'ny Covid-19 tao anatin'ny roa taona tsy miraviravy tanana ny fanjakana ary tsy mijery fotsiny ny zava-misy fa mandray andraikitra manoloana ny fiakaran'ny vidim-piainana ny fitaovam-panamboaran-trano ary ny fidinina ny vidin'ny lavanilina. Ny fitam-panjakana dia tsy mijery fotsiny zavatra misy. Zay no antony no fampiresana amin'ny tompon'andraikitra eo amin'ny lafin'ny seritry ny toe-karena. Firam-pirenena sy gouvernementa fampiresaka tamin'ireo zay lazaiko hoe fambaso tena ny mpandrara eo amin'ny lafin'ny seritry ny lavaniny. Miresaka ihany koa ny fitam-panjakana ny mahakasika ny fiainan'ny vahoaka ny PPN isan-karazany ary toy zany ny fampiresana zany mahakasika ny matériaux de construction manokana raha zay ihany no tiana ho apetraka. Zany no natonga ny fitam-panjakana amin'ny alalan'ny SPM ny State Procurement of Madagascar zay orinasa zay napetraka atsika mba nanafitra vary atsika efa manomboka ny fanamparitana zany vary zany raha Madagasikara amin'ny vidiny mirary nanafitra ihany ko sy menitra atsika ny amin'izany rehetra zany mba afahantsika mandanjalanja ny fiantraikany zany fiakarany vidin'entana zany eto amin'ny firenetsika. Zavatra tiako hambara ambadika zany dia tsotra. Betsaka ny fahafahan'ny tsika rehetrarehetra mandray andraikitra fa ny fahaolonantsika ny fanomezantsika tanana dia zava-dehibe.
ary ao anatin'izany fijerena ny sosialim-bahoaka zany no natonga fitram-panjakana fantatra avao zany nanafoana tanteraka mihitsy ny sarany fitsabony any amin'ny hôpitaly betsika eto Madagasikara na CHU zany na CHRR zany na CHD zany eran'ny Madagasikara manontolo betsaka ny zavatra vita ny fitram-panjakana ary anatin'izany ny asany ratsika nanao. Laza ihany koa ny Premier ministre fa fanampy apetraky ny gouvernement ny ampitombo 5,700 ny tahany niarikarena amin'ny 2024 mindanja ny fampitomboana ny famokarana toy ny fambolena sy ny jono. Na misy zay zavatra rehetrarehetra zay tsy maintsy atrena trano fampandrosoana ny firenentsika. Raha tamin'ny taona 2024 dia hitatsika ny fiantraikany valin'aretina teo amin'ny fiainam-pirenena. Tamin'ny taona hidiavintsika amin'izao taona zao miandranitra fanatsarana tranatsika na mahakasika ny fiainam-bahoaka zany na mikasika ny fomba fahantsika mampandroso ny firenena. Zany na tonga tsika amin'izao taona zao maminavina fa ny fiakarany arakaren'ny firenena faobe tokony mihoatra ny 300 amin'ny fotoana ity. Mandalo eo am-piretananareo na mandalo eo am-piretananareo ihany koa ny vinavina ny loi de finance amin'ny taona ho avy netrinetsika ny atratrarantsika zany fiakarany arakarenina faobe zany any amin'ny 5,4 isanjato ny amin'ny taona ho avy. Zany natao satria misy ny fandraisana andraikitra amin'ny lafiny maro indrindrindra amin'ny lafiny toekarena ny fijerena mitolo ambanivohitra manokana ny fanatsarana ny vokatra sy ny fiaim-piainana any ambanivohitra na eo amin'ny lafiny fambolena zany na amin'ny lafiny fiompiana zany na eo amin'ny lafiny jono zany fa ao anatin'izany ihany koa ny fijerena ny fomba ahafahantsika manamevana ny fiantraikany zao valin'aretina zao amin'ny fiainan'ny mponina amin'ny alalan'ny inona amin'ny alalan'ny reny fampiasam-bola mpanjakana maro isan-karazany reny ny amin'ny lafiny fototrafitrasa eran'ny Madagasikara naovantsika zany mba ahafahantsika mamorona asa fa ahafahantsika ihany koa miteraka ataoko hoe ressource maro isan-karazany ho an'ny vahoaka rehetrarehetra eran'ny Madagasikara. Ny resaka ihany koa momba ny fametrana ny seny vaovao ny Premier ministre Tsay Christian nambarany fa manana roa taona anomanana ny fifidianana ny seny. Maintsy arindra azana amin'izao taona zao no iresantsika ny firosotsika tsikelikely amin'ny fanavaosana ny rafitra hitantana ny fifidianana eto Madagasikara. Vao ambanimaly natao ny fiandianana ny mpikambana teo anivony vomera manokana misana ny fifidianana eto Madagasikara na ny seny ary feno tanteraka amin'izao fotoana zao ny ratso mangaika rehetrarehetra rosotsika anomanatsika roa taona mialoha ny fifidianana ny filohan'ny Repoblika Madagasikara amin'ny taona 2024. Zany no nataontsika satria anentana ny olonantsika nanomboka omaly nisokatra ny fotoana anavaosana ny liste fifidianana na ny révision annuelle de la liste électorale zay matetika adinitsika tanteraka fa isan-taona no fotoana anavaosana zany fa tsy isaka ny anaovana fifidianana fotsiny. Manentana ny tena ho avoaka malagasy mba hijerakaiky zany asa ataony seny zany eran'ny Madagasikara. Arak'izany tena nentana ny mponina izy mba handray anjara amin'ny fanavaozana ny listim-pifidianana. Nanampy ihany koa ny Premier ministre Tsay Christian fa faritra telo eto amin'ny nosy no tena ahitana ny fianaky ny valan'aretina Covid-19. Mariana moa fa taorian'ny Maurice dia i Afrika Atsimo indray no nakatona ny fifandraisana tamin'ny Madagasikara. Andeha raha itsika ny fanadiadiany vola ravoafy sy Mamra Samuely.
fepetra noraisin'ny fitondram-panjakana manoloana ny fianaky ny variant covid-19 omicron ny fanjina ny sidana miazo ireo firenena betsaka izany taoriny Maurice dia ny sidana miazo ny Afrika Atsimo no natsahatra araka ny fanapa-kevitry ny ministra Omaly mikasika ny fivoaran'ny covid-19 eto an-toerana laza ny premier ministre Tsai Christian androany teny amin'ny CCI Vato fa faritra telo fakinakaratra matsiatra ambony Arenalamanga no tena misy ny valana retina covid-19 ary Omaly dia nahatratra raiky amin'ny sivifolo ny tranga vaovao. Ny firenena nosy ohatratsika izay nanolotra sy tany ohatratsika ihany koa tao ao izay dia nosy Maurice hitatsika amin'izao antsika miteny izao hipoka tanteraka ny hôpitaly ary ny isan'ny olona maty ao anatin'ny 27 ora dia tsy latsaka ny 70 midika zany fa mbola miaina ao anatin'ny zao valinaretina zao ny eran-tany ary tsy misy firenena amin'izao fotoana zao tsy matahotra ny ivelarana zao variant omicron zao raha ny variant delta no nampatahotra ny eran-tany midika zany fa ny fiantraikana zany eo amin'ny fiainan'ny vahoaka amin'ny firenena rehetrarehetra reny dia hitatahatra amin'ny fahasarotana izay misy ary eo anatin'izany koa ny firenentsika. Firenentsika izay fantatrao tsara fa ary ny fangatahany maro anisan'izany ireo sombavambahoaka dia nanapa-kevitra nanomboka tamin'ny farany volana oktobra sy tamin'ny fahaenina ny volana novambra lasa teo nanombotra sy tantsika ary marina dia marina fa ny fiantraikan'izany teo amin'ny toe-karena dia tsy maintsy natonga ny filoana publika sy gouvernement tamanontolo nandanjalanja nandinika ary nanapa-kevitra ny mahakasika an'izany fa sao kosa rehefa hitantsika ihany koa ny fivelaran'ireo valina retin'ireo amin'ireo firenenareo fantatrao tsara fa atao anatin'ny fotoana fohy ihany koa dia tsy maintsy nakaty nanomboka tamin'ny sabotsy lasa teo ny sitiny avy any Maurice. Ny zany rehetra zany no lazaina mba hanambarana amitsika fa mbola firenena izay mandalo fahasarotana firenentsika ary malala an'izany tsara ianareo sombavambahoaka satria be dia be amitsika rehetrarehetra zao no mahazo ny taraina ary indrindrindrindra mahazo ny zavatra misy any amin'ny tany sy fanjakana any amin'ny faritra rehetrarehetra misy atsika. Tena ambara amin'izany dia tsotra fitondram-panjakana dia miezaka hatrany mandray ny fepetra maro isan-karazany amin'izao ady ataontsika zao ary indrisy fa na eo aza reny fepetra reny dia tsy maintsy misy ihany ny zavatra tranga vaovao hitatsika zany raha Omaly ihany no resantsika mahatratra amin'ny raiky amin'ny sivifolo no tranga vaovao eto Madagasikara. Ny tranga zany dia hitatsika fa lolarina amin'izany amin'izao fotoana zao ny ao vakinankaratra anatin'izany ihany koa ny any amin'ny matsiatra ambony fa manomboka soratra ao anatin'izany rehetratra zany koa ny tranga vaovao eto Antananarivo renivohitra dia ny faritra Analamanga zany. Ny gouvernemanta izay manamafiatrany ny tokony hitandremany rehetra ary hanajana ny fepetra sakana eo ihany koa ny fanentanana amin'ny fanaovam-bakisiny. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Avec Cyberbike, amusez-vous avec toute la famille. Découvrez les différents circuits avec votre personnage et véhicule préféré. Sous l'eau, sur terre ou dans les airs, relevez le défi et devenez imbattable. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax Indahar pour un prix remisé à 240 000 ariars. Offre valable jusqu'à l'épuisement de stock. Batimax, la qualité au meilleur prix. Miasa ny gouvernemanta ary betsaka ny asa vitan'ny gouvernemanta na dia eo aza ny fisiany valana retina covid-19 hoy kosa ny nambaran'ny député any IRD Naivra Oldin. Nilaza ihany koa ny mahazava-dehibe ny fionana amin'ny gouvernemanta moa ny tenany. Andeha ho arahintsika ny fanazavana. Ny mahazava-dehibe ny fionana amin'ny vatana amin'ny mpanatanteraka dia
tsy aza tonona fa tsy ny vahoaka rehetra ny eo amin'izany premier ministre izany tsy ny vahoaka fikitapitra izy tsy ny malagasy rehetra manerana Madagasikara fa na nendry soloteny izy izay no hoe ny parlement teto Madagasikara dia ho ihany voalohany ny député de Madagasikara sy ny sénateur de Madagasikara noho izany zay etaetam-bahoaka rehetra dia omena vatana amin'ireo mpanatanteraka ireo zay aloha voalohany ny faharoa dia mba fantan'le vahoaka koa fa mba misy mpiaino izy rehefa miresaka any satria rehefa tsy voasolo teny izy ka tsy afapo izy dia izay mahatonga le olona mitokona ireny izany hoe nisy olo mavam-bahoaka ray misolo vahoaka mitondra teny voaka amina tapitra izy ary ny fahatelo ny tena zava-dehibe dia le etaetam-bahoaka amin'ny vatana voarain'ilay mpanatanteraka vatana na premier ministre na ministre satria raha ohatra ianao makany amin'ny fotsiny na ny tena mety ho sahirana lazain'olona mitelikafatra ianao lazain'olona ianao tsy mahavita azy fa eto izy hitapoko hitam-pirenena dia valiny eo eo le izy raha sanatria le ministre tsy mahavita an'iny tsy manana taktika izy zay kapobeany kosa aloha sarotra mandainga tsy maintsy misy moa mpanohitra tsy maintsy misy mpitondra fa miasa ny gouvernement ary hitapoko hitam-pirenena fa mandeha ny velorano sy ny finampolo-pirenena na teto aza ny sakatsakana toy ny tsy vidiny atsika ny sin'ny Covid-19 fa na zany na zany tsy ny filoham-pirenena rery miasa fa tsy maintsy misy mpiara-miasa aminy ao dia tsy maintsy tanterina ihany fa na mahay ohatran'inona reo mpanao baolina faroambifolo ny spectateur ary izay itsika vahoaka izay sony mavam-bahoaka mampatsiahatsany an'ireo asa tokony mbola tanterahana fa mba tiafana kosa rehefa misy mety tanteraka. Manoloana ny fitombony isan'ireo olona voan'ny Covid-19 eto Madagasikara sy ny ambana amin'ny fisiany variant Omicron dia nanapa-kevitra ny filan-kevitra omaly fa akatona amin'ny Afrika Atsimo ny sisintany malagasy. Mitohy hatrany ny fanentanana sy ny hetsika fanaovam-bakisiny ary ny fanentanana amin'ny fanajana ireo hetsika sakana iarovana amin'ny Covid-19. Akoatra izay dia nanomboka hetsika fizarana tambavy CVO amin'ny roapolony eto Antananarivo renivohitra sy tany amin'ny distrikany Ambohidratrimo omaly ny ministeran'ny fahasalamana sy ny fitalevana misahana ny sosialy sy ny politika eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika. Olona 20 sy 23 alina mihoatra ny 12 taona no ezaina omena CVO amin'izany mba hanamafisana ny hery fiarovana ao amin'izy ireo. Ny fifidianana ny filohan'ny seny vaovao indray no endrasany maro taorinan'ny fianianana izay nataon'ireo mpikambana eo anivon'ny seny. Naneho ny heviny momba izany moa ny député Analalava Nzaosera Irénée tadi-baovao Vola Ravoavo sy Mamra Samuel. Taorin'ny fianianana izay nataon'ny mpikambana ao anatin'ny Voamera Mailotena misalan'ny fifidianana andrasan'ny rehetra ny fifidianana izay filoha hitarika ny seny iza no andipitoerana ny hery rakotomanana ho an'ny Nzaosera Irénée député Analalava no sady administrateur civil dia nilaza fa olona ray aman-dreny ampitraikefa no hitarika ny seny. Raha ny techniquement zany resahana ny olona misy amin'ny toerana anankiray dia misy ny atao hoe adéquation profil poste et profil agent. Zay zany tsy maintsy jerena zany raha teo mpanozitika adéquation profil poste et profil agent. Inona moa ny dikan'izany? Ny olona dia tokony jerena tsara ny profil, mifanaraka tsara mission any ve dia eo zany tsara fipetraka ny fanontaniana olona tokony ahoana ve ny tokony ho filohan'ny seny tokony ray aman-dreny ray zay tokony ho ray aman-dreny. Raha za zany mahita ny olona ray aman-dreny manana expérience zany ny tokony filohan'ny seny izany satria zavatra saropady eto amin'ny tany sy ny firenena amin'ny fitantanana amin'ny firenena ny asan'izany seny izany raha vao seny iny manaovinany sy ny ACC ny manaovinany mikorotana ny tany mamonina ary raha vao mikorotana ny tany mamonina iza ny mahazo vokatsoa tsy misy iza ny mahazo vokadratsy vahoaka rehetra. Zay zany mahatonga anahy miteny hoe olona ray aman-dreny mahafony zavatra maro zany ray aman-dreny zany olona manana expérience izy mahalefa zavatra izy ary mijery amin'ny mahitsy tsy mitongilana zany mety hoe mpitsara. Olona telo dia Dama Andrianarsedo Reta Farsen izay mpitsara efa mpikambana tamin'ny CES, Hossein Abdallah mpitsara no efa ministra sy député teo aloha
notombanany maro fa manana ny heritsika ho filohan'ny seni eo any koa anefa andoniana Andriamalazaray izay avy amin'ny firaisamonim-pirenena ny toy androany ny fivorian'ny mpikamana vaovao eo anivon'ny seni ny momba ny fitsipika anatiny ity rafitra mikarakara ny fifidianana ity noho ny dinihana atao anatin'izany. Mianaka ao fianaratsoa ny valanaretina Covid-19 ka izany ihany koa nahatonga ny fikatoanan'ny sekoly frantsay René Cassin nanomboka androany. Tanora dia tanora ireo zaza mpamaky trano ao Soavinandriana Itasy izay nosamborin'ny polisy ary niara-ny fanasaziana. Andeha araha itsika ireo vaovao tapatapany. Nakatona nanomboka androany hatramin'ny fotoana tsy voafetra ny sekoly frantsay René Cassin any Fianarantsoa noho ny fitombon'ny isan'ny olona voan'ny Covid-19 araka fanampanazavana dia hanomboka amin'ny alatsinainy ho avy izao ny fampianarana ampitaindavitra ho an'ny ity sekoly ity mba tsy ho tapaka ny fandaharam-pianarana. Tovolahy kely 12 taona sy 15 taona izay rendahany amin'ny famakina trano tany Ampitsahara na Soavinandriana Itasy no voasambotry ny polisy tao anatin'ny fanadihadiana no nahafantarana fa ny renin'izy ireo ihany no manafiny ireo entina alatra. Rehefa atoandro izy ireny manao ny asa ratsiny amin'ny fotoana andehanandreo tompontrano mivoaka miasa na mianatra. Natolotra ny fampanaovana omaly izy ireo ka nikatra ilay zokony 12 taona sous contrôle judiciaire ilay zandry 12 taona nahazo liberté provisoire kosa ilay reniny. Lehilahy mamo iray no ny tanana natao andro maso noho ny fitabatabana sy fanakorontanana amin'ny andro alina noho ny fanairana sy fanalezana vaovao tsy marina ihany koa izay nahatonga fikorontana-tsaim-bahoaka ary fimamona an-dalambe. Ny tabataba sy ny antsoantso izy alina ary na dia efa fanairana tamin'ny tambazotra Facebook fa hoe misy fanafian-jiolahy ao an-tokona na mora rano akazon-dandy ny antson'izandary ihany koa moa izy rehefa natao anefa ny fidinana ifotony dia tsy nisy akory izany fanafian'izany. Manamafy ny tokony ampitana amin'ny vatana amin'ny anao manjery ny fitsarana ny raharaha fikasana hamono ny filoham-pirenena na ny raharaha polo 21 ny mpisolovava Maître Willy Razafinjatovo. Ity raharaha ity izay hiakatra any amin'ny fitsarana anosiny fa 9 Desambra ho avy izao fanazavana. Hoe fandehana dia hoe midika ho inona ny fandavana ny retransmission directe. Zay mieritreritra fa hoe ny fandavana an'izay retransmission directe zay dia misy baiko avy any ambony any zay efa mibaiko sahady iny zao ny tompona ndraiky tao amin'ny fisaranao mba tsy hanao zavatra satria manelingelina zareo zay fahamarinan'izay satria manana zavatra hafa netreretiny le mpitondra amin'izao fotoana zao momba ny zavatra io ka raha mivoaka ny fahamarinana sahirana ry zareo ka noho izany aloha diny zao dia tapelina ny reto mpitsara reto mba tsy hanao ny zavatra zay mba hanao ny zavatra maizimaizina takotakona mba tsy hafantarany olona tena zavatra misy dikan'izay zany dia zao le ny hoe fahatahorana ny fahamarinana fahatahorana ny zava-misy no mahatonga tsy famoahana zavatra ao en direct. Raha nytaninao reo ny hevitray zay mpiaro an'ireo olona voapanga ireo zao zany manavy nareo zany izenao raha ohatra ka tsy en direct zavatra io tena manano mihitsy zahay matahotra izahay satria ninina zavatra resahana ain'olona norovanay fahafahan'olona norovanay zon'olombelona norovanay ho an'ireo olona reo sy ny fianakaviny satria raha misy zavatra mazandreo reky sy izy rery ingeny marary fa ny fianakaviny sy ny havany sy olom-patany rehetrarehetra ka izay zavatra ray zany ahitantsika ny hoe isanandrosanandro ndraiky misy koa foana zavatra zany ary zay mahatonga mbola resantsika foana teo tamin'le hoe misy ny fitsaram-bahoaka satria misy ny tsy fatokisan'ny vahoaka io fitsarana ny ministra ke amin'izao fotoana zao hoe mikezaka mafy foana mandresy lahatra ny olona fa hoe ataoko zay atsara nyty fitsarana ty ataoko zay ampadio ny fitsarana ataoko zay hanakaikiaiza dy vahoaka ny fitsarana ataoko zay ino ny vahoaka fa hoe ny fitsarana nge tsara tokoa hoe ka izany zay fantenena teo hoe misaotra ny ministra zay satria zay indritra tediavinay zay indritra tediavinay mba hampadio ny eritreritry ny be sy ny maro hoe mandeha ampamarinana marina fitsarana fa raha ohatra ka atao ohatrany sanandro zay koa ny sainay mizarazara am'izay fotoana zay.
mahakasika ilay raharaha fikasia tanàna manambonahitra polisy tao io sy nataona assistante parlementaire dia nanambara ny ministry ny filaminam-bahoaka fa eo ampelatana ny fitsarana ny raharaha ary andrasana ny mety ho toin'izany. Andeha arahintsika ny fanazavana. Mbola ao anatin'ny fanadihadiana tanteraka sy fanolorana an'izany eo anivon'ny fitsarana anefa naratsoa ankehitriny ny fanadihadiana dia ho hitantsika eo ihany dia anjasantsika mpilaminana izay valy fitsarana. Mitsipaka ny fanapa-kevitry ny SPAT sy ny ministéran'ny fitaterana momba ireo fotodrafitrasa ao amin'ny Serana-tsambo ny Toamasina ireo mpiasa sy mpandrara ao amin'ny chambre de commerce et d'industrie ao Antoerana. Ny andindin'izay avatrany no andeha ho arahintsika. Toerny chambre de commerce et d'industrie ao Toamasina na CCIT marindrany ny fanesorana tsy ho fananany ireo fotodrafitrasa izay azy nandritry ny taona maro ao amin'ny Serana-tsambo ny Toamasina. Nambaran'ireo mpiasa sy mpandrara fa tsy eken'izy ireo izao teti-dratsy avy amin'ny SPAT sy ny ministera ny fitanterana izao. Izay mpiasa rehetra ato amin'ny chambre de commerce et d'industrie eto Toamasina. Ny mpandrara rehetra sy olom-bofidy mpikambana ato amin'ny chambre de commerce et d'industrie eto Toamasina dia manao izao fanambarana manaraka izao. Voalohany, ny magasin dépôt hangar DH1, DH2, DH3, DH4 sy ny hangar parapluie ary ny terre-plein ao anatin'ny zone 2 port Toamasina dia fananany chambre de commerce eto Toamasina. Izany dia pourfoiny journal officiel tamin'ny 20 févroary 1955. Volan'ny chambre de commerce eto Toamasina madiodio no nanaovana an'ireo fotodrafitrasa ireo nanomboka ny taona 1948. Ny arrêté interministériel numéro 5173/2009-MC/MT tamin'ny 17 jolay 2024 dia manamafy ny famerenana ireo fananan'ny CCIAA rehetra ireo ho an'ny CCI na ny chambre de commerce et d'industrie ankehitriny. Ka dia mijanona ho fananany chambre de commerce eto Toamasina ireo fotodrafitrasa rehetra ireo. Noho izany, manoloana ny fikasan-dratsy ataon'ny SPAT, izay miretsi-kombakomba amin'ny ministeran'ny fitaterana amin'ny fakanan-keriny ny tanin'ny chambre de commerce eto Toamasina sy ny fananany izay efa azy hatramin'ny taona 1948 dia toerina imarin-drano izany fihetsika fakanampitaka sy fanongotana ny chambre de commerce eto Toamasina ao amin'ny taniny ao anatin'ny port izany. Indrindra moa ny tetika atao famindrana azy amin'ny port saiky izay tany efa voabodin'olona efa taona maro ary efa titresi borné amin'ny anaran'olona maro aza ny sasany. Ho an'ireo mpiasa sy mpandrara ny CCIT dia fitsabahana andraikitra ny ataon'ny ministeran'ny fitanterana satria raha araky ny lalàna dia ny code des douanes no mifehy ireo fotodrafitrasa ireo. Ireo magasin voatanisa teo ireo dia entrepôt public. Noho izany araky ny lalàna velona sy manan-kery dia ny code des douanes no mifehy azy. Io code des douanes io koa no mametraka fa ny ministera miahany douane na ny ministry ny toe-karena sy ny fitantanam-bola irery ihany no manana fahefana amin'izany. Koa lazainay fa tsy fanarahan-dalàna ny fitsaban'ny ministeran'ny fitaterana amin'ny fikitikitihana ireo entrepôt public io sy ny fikasana famindranan'ny toerana misy ny entrepôt public izay fahefana manokany ministry ny toe-karena araky ny andininy fa 270 ao amin'ny code des douanes. Koa aoka ajanona ny tsy fanajana ny lalàna velona. Midika famonoana ny CCIT ny fikasana aky ireo fotodrafitrasany ao anatin'ny Serana-tsambony Toamasina ho iatrany ny CCIT. Io entrepôt public io ny fidiram-bola ho an'ny chambre de commerce eto Toamasina ka ahafahany mahazo produit de vente aux enchères sy frais de magasinage. Koa amin'ny fanesorana tsy eo an-tanany io entrepôt public io dia famonoana mivantana ny chambre de commerce eto Toamasina ka dia toerina eto ny finiavan'ny SPAT amin'ny fakanan-keriny ny taninay sy ny magasin izay volanay madiodio no nanao azy. Miantso ny fitondram-panjakana indrindra fa ny Flo Andry Rajoel ireo mpiasa sy mpandrara ao anivon'ny CCIT mba hijery akaiky izao toedrara izao. Mangataka lalana ihany koa izy ireo amin'ny fanaovana la vente ireo entana tsy nisy naka sy mba ho alefa amin'izay ny subvention tokony ho sitrahany. Nanomboka ny maraina teo tetsy amin'ny Parvis Hôtel de Ville Analakely ny fampiratiana ny asan'ireo polisy pirenena. Nisy ny fampisehoana na demonstration nataon'ireo mpandrara manokana ho an'ny polisy misana izany. Andeha ho arahintsika ny tati-baovao Jemy Maradaniel sy Mamra Soanaif.
Tahaka izao hita amin'ny sary izao ny démonstration na fampisehoana nataony teo anivon'ny service anti-gang na ny SAG izay sampandrara eo anivon'ny polisy-pirenena. Tanjona ao anatin'ity varavarana misokatra karakaraina eo anivon'ny polisy-pirenena, ao anatin'ny fankalazan'izy ireo ny 40 taonany izao, ny fampahafantarana ny asa izay andreketan'izy ireo. Ho an'ny ato karakarain'ny polisy-pirenena izao satria eto no ahafantarana zareo ny pitsopitso madinidinika ny amin'ny sampandrara rehetra izay mety manitikitika anazy ihany koa amin'ny fametrahana ny fandriampahalemana any amin'ny tany sy ny faritra rehetra misy anazy ireo. Eto ihany koa ireo sampandrara hafa toy ny fandraisana ho polisy, ireo sekoly sy ireo fampifanana izay misy eto anivon'ny polisy-pirenena. Raha misy ny vaovao manokana tianareo azy dia misy tokony araiky afaka mamaly amin'izy ireny any anaty ny stantsirana ihany. Hita amin'ireo trano eva miranty etsy amin'ny pariviana Analakely avokoa ireo sampandrara rehetra misy eo anivon'ny polisy-pirenena. Ny GPN ihany koa dia hita eny an-toerana ary isan'ny hitondrany tompona andraikitra fanazavana ny andraikitra izy ireo. Fa raha hoan'ny tamin'ny taona ity dia efa maherin'ny 10 ireo polisy niakatra fitsarana raha ny nambarany ny tompona andraikitra. Zay ny amin'ny sina la police nationale zay fepetra alohana amin'ny police mandisananana alamiro mety fepetra raisy ao fepetra ara-pitsarana zay atota fitsarana mihitsy raha ohatra ka nisy fanditran-tanàna nataony ny police ary eo ihany koa ny fanenjena raha fampivezana raha nikany sy lalana feky. Ho an'ny sampandrara misanana ny lozam-pifamoivoizana kosa indray dia nanambara ny sampandrara misanana izany fa ny 700 ny lozam-pifamoivoizana misy eo eto Andrenivohitra dia nivokatry ny kodiaran-droa avokoa ka nanentana ny mba hanajan'ny rehetra ny lalàna mifehy ny fifamoivoizana izy ireo. Nisy ihany koa ny fizarana ny application fifamoivoizana mandritra ity hetsika ity entina isorohana izay lozam-pifamoivoizana izay ihany koa fa eo ihany koa entina isorohana amin'ny resaka kolikoly. Nidina ifotony tany Antanambao Manampotsy sy Marolambo ny tale paritry ny Jirama Toamasina nijery sy namany olan'ireo mponina amin'ireto toerana ireto izay mijaly tokoa eo amin'ny famatsiana herinaratra. Andeha arahintsika ny tatoavao Jemimara Daniel avy hatrany. Olana ara-teknika dia ny fanterany foto-drafitrasa rehetra na ny groupe mamokatra ny herinaratra na ny fitaovana sy ny tambajotra mitatitra sy mizara ny herinaratra ary ny fahatarany famatsiana solika ampidonana ny tobi-pamokarana satria lavitra ny toerana ary raha tsy lalana ihany koa ka sarotra dia sarotra ny fitaterana izany. 20 kilometatra atao ora 10 ho an'ny Manampotsy ary atao 3 hatramin'ny 5 andro izany. Anefa dia lalana 730 kilometatra fotsiny raha tsy misy fasimbana eny an-dalana ny fiara. Ireo no miteraka olana amin'ny famatsiana herinaratra ao Antanambo Manampotsy sy Marolambo. Nidina ifotony tany an-toerana ny taliraisa-paritry ny Jirama tsy toery Francesca Andriamampiona ka novatsiana vondrom-pamokarana herinaratra vaovao ireo toerana ireo ary mbola iampy izany amin'ny taona 2024 anavaozana tanteraka ny tobi-pamokarana jiro any amin'ireto faritra ireto. Nisy ihany koa ny fifampiresahana tamin'ireo mpitatitra ny solika hijerena vahaolana maharitra amin'ny famatsiana solika ampiodinana ny tobi-pamokarana herinaratra. Afanganana araka izany ny fananganana tobi-pamokarana mandeha amin'ny alalan'ny masoandro ka ho apetraka hoviana ny fanatanterahana izany ho an'ny taona 2024. Izy teknisianina andeha ho any an-toerana hijery manokana ny mety ho fanatsarana sy fanitarana ny tampanjotra mitatitra sy mizara herinaratra ary ho jerena manokana amin'izany ny fanoloana ny andrin-jiro sy ny fametrahana transformateur. Katrikady miisa 20 eo amin'ilay fifananana Grand Défi no atolotry ny club Cobra Kickboxing ny alahady zao etsy amin'ny kianja amin'ny tafo Mahamasina. Ny fanadiadiana momba izay no andeha arahintsika Norbert Akotomalala. Ho tanterahana ny ady zao etsy amin'ny kianja amin'ny tafo Mahamasina ny Grand Défi eo amin'ny taranja kickboxing izay karakaran'ny club Cobra. Katrikady miisa 20 eo no oman'ny mpikarakara amin'ity ady fiantsina ity. Nitondra fanazavana mikasika an'ireo izay Maître Etienne coach avy eo amin'ny Cobra izay mpikarakara. Misy ny hetsika karakarain'ny club
sy club Cobra zany hoe entina mba ohatrany hoe ampandrosoan'le club zany sy mbo hoe ampiakarana an'le avolentan'le ankizy anatin'le club zay mahatonga anay raha ny tena marina zany le Cobra contre tout zany hoe no misy le club hoe miangavo mba hoe mba maromaro satria le combat zany vitsivitsy no tokony izy misy zany le hoe ankoatran'le Cobra da misy vitsivitsy miady zany hoe ankoatran'le club Cobra zany fa raha ny tena marina zany club Cobra contre tout zay zany neke eritreretina mihitsy satria zay manana hita maro mihitsy zany amin'ny klasy a en 4 décembre le fifaninanana 16 combat le ao amin'ny gymnase couvert Mamasina no atao dia misy combat boxe anglaise koa zany manampy azy sy 4 combat. Reto avy ary no ady voalahatra amin'izany fifaninanana izany inirina avy ao amin'ny Cobra hikatoka amin'ny mahery avy ao amin'ny KBA hitahiry avy ao amin'ny Aigle Vert hifampitana amin'ny lava avy ao amin'ny LBRC Ivoary avy ao amin'ny Étoile du Sud hikatoka amin'ny Miandro avy ao amin'ny AFKM Iery avy ao amin'ny Cobra hikatoka amin'ny Nambinina 3FB Iremi avy ao amin'ny Cobra hikatoka amin'ny Marlina avy ao amin'ny Tigers Iantre Cobra hikatoka amin'ny Mamonjy avy ao amin'ny Étoile du Sud eo amin'ny latsaky ny 90 kilao Mikael avy ao amin'ny Cobra hikatoka amin'ny Ezaka latsaky ny 70 kilao Iandy avy ao amin'ny Cobra hikatoka amin'ny Christian avy ao amin'ny Tigers Boyka avy ao amin'ny Étoile du Sud latsaky ny 80 kilao hikatoka amin'ny Zaila avy ao amin'ny AFKM Er Brian hikatoka avy ao amin'ny Cobra hikatoka amin'ny Marka avy ao amin'ny Kosfa latsaky ny 15 kilao Tahiry avy ao amin'ny Kozis hikatoka amin'ny Rasta avy ao amin'ny SKBRC Kospn hikapitana amin'ny Kosfa eo amin'ny latsaky ny 15 kilao Kassis avy ao amin'ny Kospn hikatoka amin'ny Alex avy ao amin'ny Étoile du Sud Mika avy ao amin'ny Kospn hikatoka amin'ny Ezaka ary Safidy avy ao amin'ny Cobra hikatoka amin'ny Fabien avy ao amin'ny FTBF Ivaza avy ao amin'ny Kosfa hikatoka amin'ny Jidi avy ao amin'ny Kosfa ihany. Eo amin'izay resaka fanatanjahantena izay ihany ahina indray ny mety mora ny CAN 2024 izay tokony ho tanterahana atsy Cameroun ny volana janoary izao manahy mafy ny CAF amin'ny fiparitany ilay Covid-19 vaovao variant Omicron andeha ho arahitsika ny andindiny izay amin'ny sariny Norbert Akotomalala. Amin'izao ray volana tsy hanombohan'ny CAN 2024 any Cameroun izao dia manamafy ny makasika ilay valinaretina Covid-19 vaovao variant Omicron ny Confédération africaine ny baolina kitra misy amin'ireo firenena tafita amin'ity dingan'ny famaranana ny tompon-dakany Afrika ity mantsy no efa ahitana ity valinaretina ity. Rehefa nahemitra aty amin'ny volana janoary 2024 mantsy ny CAN zay tokony natao ny volana janoary 2024 lasa teo dia manany mety fimoran'izany indray ny rehetra noho ity aretina ity ihany. Firenena telo Zimbabwe, Malawi, Comoro amin'ireo 420 tafita amin'ity CAN ity avy ety amin'ny faritra Afrika Atsimo avokoa izay toerana nahitana ity variant Omicron ity. Na dia resy lahatra amin'ny fizotran'ny faninanana ity amin'ny atsakan'ny sy andiavana azy nga Patrice Motsepe filohan'ny CAF nandritra ny fivoriana tsara-potoana izay nataony 24 novambra lasa teo tany Le Caire dia mipetraka ihany ny fanahina maro samihafa. Manoloana ny rehefa samihafa izay niraisin'ny firenena tsirairay avy amin'ny fanidinany sistany dia mety tsisy pijery indray ve ty faninanana ity ny tsy fisina pijery ao anaty kianja nefa dia mety hiteraka olana ara-bolagaovana ho an'ny mpikarakara ary animba ihany koa ny maha izy azy ity faninanana afrikanina lehibe ity marina fa efa vita ny antsapaka ary ifantatra fa ireo firenena isan'ny goavana dia saiky tafita amin'ity CAN ity avokoa. Ao amin'ny groupe A ohatra dia hiaraka ao amin'ny fanitsanana i Cameroun, Burkina Faso, Ethiopie ary Cap Vert izay eritreretin'ny maro fa i Cameroun sy Burkina Faso no tafavoaka. Ao amin'ny vondrona be ahitana ny Senegal, Zimbabwe, Guinée, Malawi, i Senegal sy Zimbabwe eto no tombanany rehetra ho tafavoaka. Ao amin'ny groupe C misy ny Maroc, Ghana, Comoro ary Gabon izay mazava ny tombatombany rehetra fa dia Maroc sy Ghana no mety tafavoaka roa voalohany. Ao amin'ny vondrona D no ahitana ny Nigeria, Egypte, Soudan, Guinée Bissau. Hatreto dia Nigeria sy Egypte no iantefan'ny safidiny rehetra ho afaka amin'ny fifanitsanana. Ao amin'ny vondrona E ahitana ny Algérie, Sierra Leone, Équatorial Guinée ary Côte d'Ivoire. I Algérie sy Côte d'Ivoire eto
no mieritrretan'ny maro fa mety ho tafavoaka ary eo amin'ny vony efa farany no misy ny Tunisie, Mali, Mauritanie ary Gambie. I Tunisie sy Mali eto no mety ho tafavoaka roa voalohany. Mifarana tretondray ny fampahalalam-baovaontsika amin'ny ity hariva ity. Misaotra anao hatrany manaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Misaotra ihany koa ny Charmel Beauté Tsepasapito miara-miasa amin'ny vaovao hatrany dia mametraka ny veloma mandram-piona indray.